Salamatsika rehetrarehetra manatra ny arahaby izay eto amin'ny B261 atao anatin'ity fandaharana maminao ity tonga indray ity le fotoana ifampizarana ny mamy mangatsitsika ny andro zao tonga izay anafana apetapetana anao ao anatin'ny lalao manasanao ary anaraka an'ity fandaharana ity hatramin'ny farany. Andeo tsy ahivitsika kely ny valin'ny lalao loto 450 ilay azahoana totona 20 millions d'ariary be zao nahitana ary zany laharana mahazo 15, 32, 43, 44 ho an'ny lalao loto 535 na ilay combi cagnotte nahitana ny 1, 11, 12, 18, 34 tianay mbola mampatsiahy fa efa tafiakatra mahery ny eninjato sy 10 alina sy 7 hetsy sy 9 tapitrisa ny totona miandry anao amin'io lalao loto 535 io ka ahodino any atokatranonao ary any anatin'ny étude anao any ary ny vintana. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, sambatra izy. Sambatry. Mahazo, sambatry. Hey, sambatra izy. Sambatry. Mahazo, sambatry. Tsy diso akory ianao fa mbola ny ekipa solide ny Bet261 no mandroso ao atokatranonao ao amin'ity arivariva ity andeharatsika tsimbadika kely ao anatin'ny zanam-pandaharana PMU Bet na ny lalao azakazatsovaly mariany etona moa fa tsy mitsahampombo ny totona miandry antsika rehetrarehetra ka manasanao ary indreto misy papa ho amin'ny azakazaka hoarahana rapitso ataovy ny étude ary ndaotsika hiaraka ho any Amiens any ka iadiny amboaran'ny France Bleu Picardie hoarahana amin'ny 3 ora latsaka 10 minitra atoandro eto Madagasikara io course io ary atelier izy zany amin'ny alavirandalana 720 metatra. Pistatsika moa Pozolana ary 440 ny mpandray anjara. Omeko ndray ary ny base tsika amin'ny tindray mitoraka ity 4 colette 12 ebanga. Belle chance à coup, Saria, 2 poupou, 3 verva, 5 coups biche. Ni outsider, Sanjaya, 9 le bourgeois, 7 Guillaume Martin, 1 Barrier. Sdenamuka Chaka Napetraka ou délaissé Aria, 6 Desmagneux, 14 Klein, 8 Gelormini. Favori Aria, 4 Colette, 10 Nivar, 3 Verva. Numetika ni 3 Verva ni coup de cœur tamti indray mitoraka ity ary andao ary arosoko anao quintetipa mety azahoanao ny totona ho vinavinaina amin'io azakazaka sovaly io 4, 3, 13, 5, 10. Ho fanomezana fahafapoan'ireo mpilalao pady multipla eto amin'ny Sportybet, milalao lalao roa farafahakeliny ary mahazahoa cashback aty averina aminao ny volanao raha toa raha ihany ny diso. Raha toa ka mihoatra ny 25 fitambaran'ireo koty lalao marina dia averina aminao ny volanao. Raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avy 2 izany. Raha 60 dia hitombo ny 3 ny volanao. Raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 10 izany. Raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao. Raha 750 dia hitombo ny 10 be zao. Raha mihoatra 950 kosa dia hitombo 100 izany. Manomboka izao ary raha misy diso iray ao anatin'ny tapakila pari multiple dia mahazahoa cashback miaraka amin'ny Sportybet. Atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny Bet261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao. Raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao. Raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao.
raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao. raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% pezon vola ho azonao. Ireo matcha rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Tadio fa ariary dia afahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Sy mbola etiko indray ary ianao atao anatin'ny fandaharana Sportybet na le lalao natokana ho an'ny fanatanjahantena. Maro ny fanatanjahantena, ao ny foot, ao ny basketball, maro ny lalao hitanao an'izany Sportybet zany ka manasanao ary androany isika nanitona anay kokoa indrindra amin'izao andro mivadipadika izao tianay ny mampatsiahantsika rehetrarehetra fa misy option supplémentaire ao anatin'ny application antsika ao eo ihany koa ny site web izay hoe accepter les changements de cote. Zany hoe mety hiakatra ny cotenao ao anatin'ny rehefa placé zany mizinao afaka manaraka ny fiovaovany zany cote zany ianao raha toka tianao raha tianao monitazina ny cotenao hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany dia azonao atao no manao izany. Asaiko ary isika ho any amin'ny Ligue 1 ny La France any ho avy eo zareo PSG ifanandrina amin'ny FC Metz ka maka ny PSG tsika mazava ho azy amin'ny cote 1.19. Eo ihany koa ny lalao ao amin'ny La Liga ny Espagne ifanandrina ny Real Madrid sy Majorque. Maka ny Real tsika amin'ny cote 1.17 ka raha ampitomboana ireo cote ireo dia manome 1.39 zany hoe raha vinavinaina ho Real monja no ho atotonao ao mety ho tafiakatra hatramin'ny 700 sy 3,000 sy Real izany ka tsy misy mampisalasala anao. Raha latsaka moa zany ny mizinao tsy maninona izany fa mety ianao ihany no ahazo an'izany gain zany. Lotobet dia manolotra mantsika ny multitirage combi million 4/50. Fa ino zany? Fisariana maromaro zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. Mazava ho azy indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 20, amin'ny 2, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 ora hariva. Ny fisariana ny combi canal 5/35 kosa dia arahinao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Fa ihany en bet 261. Tara marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. Lotobet mihodina ny vitana. Bet 261. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Hiditra indray sika atao anatin'ity fandaharana Lotobet ity na ilay lalao mampihodina ny vitana mefa vonimboninao ny milina zay manafangaro ny bola tsika. Eo ihany koa ry zareo police des jeux izay misahana ny fangararana sy miaro ny fangararana ao anatin'izany lalao zany. Asaiko ary ianao andao sika hiaraka ampihodina ny vitana. Valiny lalao loto 4,50 tamin'ny 250 15 32 13 8 tamin'iray 32 50 49 2 tamin'ny telo 15 34 48 4 tamin'ny dimy 46 20 44 42. Lalao loto 5,35 nahitana ny laharana 19 29 27 20 4. Tafiditra indray sika ato amin'ny lalao powerball ilay lalao irahantsika amin'ny ry zareo ao States ao United States of America ka asaiko ary ianao hiaraka hijery ny valiny lalao satria atalata androany misy ny fisariana ary ny tombo zany fisariana zany lasa intelo izy zao ka asaiko ary ianao hijery ny bola tokana mena sy ny dimy fotsy. Tao anatin'izany ary nahitana ny 58, 51, 37, 54, 60 ary ny bola tokana mena 19. Hiaraka marana indray sika an'ity fandaharana maminao ity efa nomenanao ny sipapa ho amin'ny PMU Bet nomenanao ihany koa valin'ny lalao loto rehetrarehetra menanao ihany koa mety ho vinavinaina andresy ao amin'ny fifandonan'ny ekipa ao anatin'ny Sportybet ka manasanao ary izahay safidio ny lalao mety aminao ataovy ny étude fa sao dia enao io mizay mijery anay tsy tapaka no androbaka dy vola be. Mankasitraka anao nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany ary mirary toujours miala mahafinaritra aminao izahay ekipan'ny Bet 261. Mandra-piana tokoa. Andao vertsika tsy misy instru hainona azy Ok are. Banco bleu ianao no mitahaka mitovy bleu tsara ny feonao. Ya voray.
banco rose jaune vert nareo manampy de ny fetisy manao cœur ok ataontsika an'izay anareo sambatra izy niomba fianandrazam-bolide mety tsara Presto Bet ny fianakaviam-benindreo karatra kikisana ny tonga eto ambet 261 Presto Bet miandry anao ireo tapakila mahazo